Asanao ho an'ny vahoaka fa tsy andesinao poerapoera hoe raha tsy zao tsy vita iny. Lazaiko raha anao, volako aminao tsy vita iny raha tsy zao. Fa za tsy vola zay. Fa za tsy vola zay. Fa inona ataon'ny fitondrana ho an'ny vahoaka Majunga, ho an'ny vahoaka malagasy? Aleo tsika hiova korana amizay. Anontany zay amizay tsy kali izy to raha jiaby volagny Majunga ty. Aleo tsika ametsika ino koraniko aminazy hoe mba raha valin'ireo aminareo. Ty raiky, anontanio reo. Nagnino ma RN4 io baba ka tsy nitena tany raiky? Anontaninareo zany, mba tokony valinireo fa tsy ny any reo mbola andeha hampagnatera koa ataonay karaha Dubai ay. Nananovana Dubai karakory? Raiky zay, anontaninareo. Manino ma namanay taloha regny gadragadrainareo fa ianareo tsisy migadra. Asaiko mamaly reo, tsy nareo mamaly zaho fa reo zao mitandregny. Mamalia anareo. Nanino ma préfet izy raiky tolo gadra. Yawa, nareo mitandrenesa fô. Fa za mila anareo mamaly. Satria nareo manao propagandy. Mavandy ndraiky koa. Nagnino? Hitantsika jiaby zao niany. Za tsy tana lava resaky fa ametsika député. Voalaza lalam-panorenantsika ary mila mahay an'izany tsika mpanao politika. Mila mahay tsika vahoaka. Araka ny article 49 amin'ny constitution, président république zany tsy président na parti. Tsy mahazo manao fitokanana rehefa amin'ny leran'ny propagandy. Ino raha ataon'ny président zao io? Dia ino raha volanin'ny HCC? Tsisy! Ino izy? Zany raha mila ovantsika. Tsika mila olo vaovao mila fanovana. Basy eky zay raha karaha zany. Zay tamin'ny taona tsy nanagadra olo, raha tsy nagaratra. Fa olo reto reo tsisy tsy manao anazy merci président gadraina reo. Ino raha ty karakory? Antaninareo manino moa? Gadrainareo namanay havanay. Fa nanareo zanareo to. Zay ve reo zanaka trano? Zay volana koron'ny HVM. Merci aminao cordon ty. HVM tompoko dia nifidy safidy ao anatin'ny firaisankina. Candidat tohanan'ny HVM Majunga eto tsy misy afa-tsy afakandro. Numéro firy? Numéro firy? Zay. Miaraka amin'ny liste araiky aminazy reo satria anao pôdro eto tsika e. Zany rakay mitsanganako anao. Aza eto Pasola, lela Bogosy. Ampiasaiko aminareo bokeo. Fa hafatra zay e. Maro hitanareo na za menatra hoe vola ve? Tandremo zandry rakay, anao zanaka an-tany fa tsy zanaka an-trano. Tandremo fa maro ny voakala io fa safidy anareo. Za mitsanga ambany masoandro, matoa za mba saiky mitsanga miteny an'zany na ino raha nandalo za tsary mivadika. Zay tsy voavidy vola. Tsy voavidy vola, tsy voavidy vola, tsy voavidy vola, tsy voavidy. Merci. Ka miangavy anareo zaho, kabaribary mikofokovetin'ireo io. Kabaribary monimony kely, angalay mony azy. Fa fahainareo na tsika, ino tsika? Karaina tsika. Fa aza mety akadalain'olo. Reo sainga eo, ata lalan'ny mabibo tsy vitan'ireo. Oh, zany ana lalana mabibo io nataonao teo. Taloha, tsika jiaby efa teo, sauf zaza ty donc. Ay madamo izy ty fa tsy zaza. Boaka Talatamaty any ianao, boaka Tanimasaja ianao, tsisy tany rivo, tsisy lavaka lalana io. Na ve nareo? Ay, karaha vandy. De ino koa andeha volanireo ny any? Avy koa propagande hoa ataonay, manitsy nataonao rako zay. Anao ny ambiny. Oh zanaka trano. Misy anjery antsika. Manafatra ny HVM zay. Nareo raha fandrara tena nareo na cordeau nareo na ino tsy miaraka aminay. Zay miaraka amin'ny afakandro fô. Mazava zay. Mazava. fonakà ta Maevatanàna tao. Za nafa anao andana alefanao vidéo. Io Bordeaux nao presque eh! Amana ambarako. Nareo ma olobe io. Olobe io raha fa nanaiky korana raiky mitsangana olobe. Fa tsy niany anao aho fa hamaray anao aho. HVM tsy kara zegny. Président Rajaonarimampianina tsy ohatran'izany. Ary niarahanay amin'ny firaisankina io fa ny teninareo teo anatin'ny firaisankina voatazona amin'ny teny nataony izay maha olobe ny olobe. Tsy zaza mahavonjy. Fa na ino ny tranga na ino no dona rehefa raha nekenao dia ekenao izay. Koa dia lava korana. Mbola afaka mipody le sasany reny. Tandremo aminareo zaza an-tany e! Zaza an-trano ary gadrain'ireo. Efa nivolako zandry nakay teto iny, za tsy hivola anarany. Za ndray zay nametraka anao, zay zao tsy am place, ataovy moramora fô. Ata za tsy nataony akory aby. Fa za malahelo ny anty satria zandry nakay gadrain'ireo. Volaniko amin'olo afara, nareo aza ametraka adalain'olo. Fa hitanareo exemple maro rey, nareo tsy zanaka an-trano, nareo zanaka an-tany, mikodana aminay ato. Rambesinareo raha mipody aminareo ato. Raha olona kely aloha hifotsipotsika fa tsy milaza. Zany e! Ka farany, farany zay no lazaiko hoe Maro raha tokony ho anontaniana. Zany zany tokony ho volany reo am propagande reo. Hoe manino moa HCCI miangatra? Manino moa ny olo tsy mitovy politika aminareo gadrainareo? Nandeha aiza moa lalana fanamboarana lalana reo? Karakory moa lekôly? Ty saika adinoko ty. Refa nareo mahazo Maevatanàna. Afaka Maevatanàna 2 kilomètres misy poste police zay namboarin'ireo ao. Zany andalo tao omaly. Ata trano eo fa tsy hita fa bozaka fao. Gaga za. Volantsika io, volan'ny vahoaka io fa le poerapoera fao. Zay nanamboatra trano, navita trano, ewa anao navita, de nanao ino anao bokeo? Nambenanao ao trano io. Karaha zany politique nandeha aiza zany? Tsy ilain'ny vahoaka zany. Taiza nareo naheno député zanaka trano nasaiky niteny hoe apetrahanareo tsy haiko koa téléphérique io fa aminay Marovoay any anie tsy mandeha rano io fa tsisy canal. Tsy sakin'ireo miteny zany. Fa avy reo merci président téléphérique fa rehefa avy aminareo moramora ato izy hanala olo amboarin'ireo Antananarivo ao téléphérique anao tsy nasaky niteny tao ke. Nefa anao zanaka trano. Zanaka trano amin'ino anao baba? Tsy milaza ny ravainareo tsy tiany any tsy Zay ny tompo tao, tao zay ny Somapaoly. Zaho gaga. Nisy olona saiky nitsanga teto. Fananam-bahoaka reny. Nefa dia ravaina ho fananan'olon-tokana. Ino raha karaha zegny iny? A Tamatave koa misy ravain'ireo stade. Juste ty ny any tsy vita. Donc, farafaotin'izegny manova antsika. Rehefa hanova antsika, ia candidat antsika? Ay, mahafinaritra ny avaradia. Mirafy! Mirafy! Zalabe sa zalabe! Zanak'areo e! Zanakay député! Karibu anao. Ya. Ireo mitsanga eo, zahavanareo écran, président Ravalomanana hiditra eo amin'ny écran hivola amintsika. Zay atao Ay, ay ambin'ny président dia hiditra direct ao anatin'izay. Numéro firy? Numéro firy? Zay, andrasiko ireo loko reo ato. Anareo ato foana mivola, anareo tsy mivola. Numéro firy? Numéro firy? Merci, ato koa zao, anareo ato. Numéro firy? Numéro firy? Azovina hery, ato tavela. Numéro firy? Numéro firy? Ay, ampivoletina resaka. Okolenabe! Jaonaibe sa tsy jaonaibe? Karakory fahitanareo ireo mirahalahy io? Ao sa tsy ao? Ao sa tsy ao? Monsieur le Président. Ataovy main libre. Nareo ny président. Efa mandeha. Ye, maheno président, maheno. Maheno. Maheno président. Maheno tsara monsieur le président zay. Tsara be satria vahoaka zany, vahoaka zany. Mino koa ohatran'izany nareo ao a, ao Madana ao. Dia zao e, fidio a, fidio aho e ny afak'andro. Mahita anareo e? Mahita an'izao e? Afak'andro aho remix taminy. Fa hoe candidat ny president. Dia ianareo ao amin'ny tim, isika amin'ny tim manaraka tsara fandaminana. Dia tsy manaraka ny fandaminana. Manana fijery lavitra isika fa tsy akaiky. Ka matoky anareo aho hanaraka tsara ny fitsipika izay nifampitondrantsika tanatin'ny tim. Maheno ve nareo e? Ah, izao ah, tsy maintsy ataontsika dia manantena ny député afak'andro sy ireo ministre satria zava-dehibe loatra no tonga antsika ho maro an'isa ao amin'ny député. Mahatoky ny fahendrenareo ange ny vahoaka Mazaka e! Zay a! Numéro firy? Numéro firy? Afaka tsatsa makano. Afaka tsatsa makano. Horakoraka ho an'ny président Ravalomanana. Tsy miteny. Any beka izy ka avy mihitsy président. Ya, tsika fa mitandreny député tsika. Za maka tsara amizay, sérieux tsara zao. Monsieur Afakandro Christian zany rakainao mitsangana. Azali Tailaza. Pasteur Marinasy. Aiza? Maître Dany. Aiza? Reo zany a, izy a liste numéro 1. Karaha mivoana fain'olo jiaby zaho. Satria député tsika edy e. Fomba-draha amin'ny mampa mety zoky rahalahinareo no toerana misy. Zay aho ray aman-dreny namorona ny vovonan'ny firaisankina. Dia ny tim zany a prositeny Tsaratahafina APM HVM amin'ny anaranay dimy rahalahy mianaka. Président ny antoko, président vondrona firaisankina, tsangana kely anao cordon tim. Azafady. Anatin'ny vondron'ny firaisankina dia mitsodrano anareo zalahy eh. Ho tahin-dRanahary sy ny razana anareo. Hatafita soa ny tolona izay efa natombokintsika ka tohizanareo amin'izao fotoana. Mangataka antsika hitsodrano. Mangataka antsika mba hanana vahoaka hendry. Hanana vahoaka mahalala an'izay tombontsoan'ny besinimaro fa tsy ho député tia tena ka ho an'ny tena sy ny fianakaviany ihany ny tolomany. Ka izay raha nanolotra anazy ireo tao anatin'ny ady hevitra dia resy lahatra fa nitondra ny fanovana dia ny député ntsika numéro 2 afak'andro miaraka amintsika. Koa Zanahary Andriamanitra sy ny razana anie hitaha anareo atafita soa, omeny fahasalamana, tsy ho mora io, efa fantatritsika ny raha mandalo eto amin'ny firenentsika. Fadintsika tsy tonga hiady aman'olona akory, tsy izay ny firaisankina. Firaisankintsika ho fampandrosoana ny Malagasy. Koa tsika tsy mavozo fa tsika tsy miady satria samy Malagasy. Koa zay toe-tsaina zay no apetranay aminareo satria ray aman-dreny namorona ny. Vonona firaisankina izahay. Fa zao kosa ny hafatra anefa. Miala tsiny Pasitera. Ty mba hafatra mihitsy. Aminay kristianina dia misy miteny hoe rehefa vangoin'ireo ilany havia ity aleo havanana. Vandy zay. Aza amena intsony. Miala tsiny Pasitera. Raha tiako volanina amin'izany, olo reo fa miomana hitsory. Lehilahy be karaha ty andeha tsoren'ireo. Za matoky anareo zandriko e. Matoky anareo zoky ray aman-dreny satria mandeha mifidy itsika. Zay le tiantsika. Olona afaka tsika. Tsika tsy vazaha. Fa rehefa vavy mifidy dia arovy ny safidintsika. Aza varimbariana oh fa vita mandeha mipetrapetraka maha biby non. Arahinareo maso satria fantatra raha omanin'olo reo. Rehefa ohatra ny fahamarinana mandeha, tsika demokrate, zay lanin'ny vahoaka dia ekentsika. Miezaka tsika ahazo ny maro an'isa. Zay ny ezaka. Zao zalahy tsika tsy ahazo maro an'isa. Tsy vandy zany. Fa zany hoe aza variana edy e. Arovy ny safidintsika. Afaka andro kristiana hitondra ny safidintsika Majunga eto. Rombonareo zany zalahy. Efa dia makaira anareo aho, ho tahian'Andriamanitra dia ho tody soa amin'ilay 29 satria dingana iray lehibe eto amin'ny firenentsika io. Tsy maintsy mandresy tsika, efa mitolona tsika tsy maintsy mandresy. Mijoroa anatin'ny fahamarinana, mijoroa ao anatin'ny fitiavan-tanindrazana fa zay no mampandresy antsika. Misaotra tompolahy, misaotra tompovavy. Asio président-tsika. Numéro firy? Numéro firy? Ok, merci beaucoup, merci beaucoup. Salama e! Salama e. Salama iaby e! Akory raha ty? Akory raha ty? Manjary raha ty? Ianareo ray aman-dreny, président Rakotovao sy ny vadiny sy ireo vahiny manan-kaja maro samihafa izay tonga nanatrika an'izao Lanonana fanokafana no sady famaranana karakarain'ny Vovonana Firaisankina. Isaorantsika ireo avy any lavitra nanotrona antsika eto, tsy nitambo hasatarana, tsy mitambo harerahana, tonga eto hanampy antsika, hanohana antsika, ka noho izany adidintsika no mamaly ny soa vitan'izy ireo. Manarakaraka an'izay, Alohan'ny hitohizan'ny kabarintsika, satria tsika aty eto, tadiavin'ireo fatoran'ireo, tadiavin'ireo alevin'ireo mitsangana, fa reo afaka manao izay tian'ireo atao. Manao karazana fandikan-dalàna maro samihafa. Nanao carnaval zao tsika nandroany, ara-dalàna, nisy ny demande natao. Ary ny vahiny izay tonga amintsika eto, olo-manan-kaja maro, nekeny lalàna hiara-dia amintsika. Fa raha nahatadidina ianao, tamin'ny tour-ndreo nanao, nisy pds am-perinasa nanao carnaval miaraka amindreo. Marina sa tsy marina? Tsy ara-dalàna izany. Tsy eken'ny lalàna izany. Fa zao! Na tsy ampiakarinareo télévision zahay, na tsy ampiakarinareo zay radio. Ampodiko ndraiky misy raha ampianariko anareo io. Na tsy ampiakarinareo télé zahay, na tsy ampiakarinareo zay radio, fa zao ianaronareo ty. Raha fa zao miteny ampodinareo. Baity baity. Baity baity. Baity baity. Baity baity. Zanga zanga. Zanga zanga. Zanga zanga. Zanga zanga. Dikan'izay zao. Porta porta. Porta porta. Porta porta. Porta porta. Couloir par couloir. Couloir par couloir. Zay dikany hoe baity baity. Zanga zanga. Ataontsika téléphone teny arabo igny. Ambarantsika manomboka androany. Mitety trano tsika. Tetezintsika jiaby quartier jiaby. Trano isan-trano. Couloir isaky ny couloir. Porte porte. Alevindreo radio ndreo. Radio tsy mifidy. Raha ohatra fa mahanan-dalitra nataonao tamin'ny radio tao fa paradisa Majunga ty. Henonareo angamba kabarin'ny président teo. Iny lala avy any amin'ny jardin Kaila mandeha eto amin'ny hotel de ville route nationale. Dikan'izay ministera no manao an'izay fa tsy commune urbaine Mahajanga. Fa tratry vandin'eo teo e. Iny hitantsika any amin'ny village touristique. Tsisy tsy nahay an'izany an. DG Orlando zany Robimanana. Projet noentiny nanao an'iny fa ny sasany misalotra asa tsy nataony. Reo tsy menatsy. Tsy menatsy mavandy. Aia koa moa ahitanareo an'izao? Misy resaka aparitaka agny e. Hoe aza fidinareo zaho afak'andro fa Fahilaza no fidinareo. Tsy olo mavandy zao. Fidinareo Fahilaza bakeo zaho lany. Nefa zaho tsy ilainareo koa. De aza mavandy, aza mamita-bahoaka. Raha sahy samy milatsaka amin'ny agnarany fa tsy mavandivandy. Tsy mahasaky mamory vahoaka raha tsisy artiste. Tsika tsisy artiste nandroany. Jerenareo karakory. Maro! Io no tena force. Tsisy artiste, tsisy koveta, tsisy vola. Fa vahoaka vonona handresy. Vahoaka mpandresy, vahoaka efa nandoa ka tsy hiverina amin'ny lohany intsony. Mahita masonareo zao, hitako masonareo jiaby io. Mason'olo mangetaheta fandresena. Mason'olo tsy hanaiky ho ambakaina. Ambarao andreo. Tsisy raha hohaninareo amin'ity. Ohoo! Mazava zay e! Aiana zay? Sao dia tetika angala-bato. Sao dia tetika angala-bato. Hoe manadio ao nambarandreo afaka mamafa an'igny encre igny. Hainay nareo. Hainay fikanareo. Hainay karazany halatra ataonareo. Tsisy lala koa io. Avelao ny safidim-bahoaka hanjaka. Fa mijaly loatra vahoakan'i Mahajanga nandritra an'izay fotoana maro izay. Tsy nisy solombavambahoaka teto fa solombavan'ny mpitondra. Raha tsy misolelaka dia mamafa kiraro. Eny tompoko, eny tompoko, na dia zavatra efa tsy mahasoa antsika. Iza moa nampanantena ny cimenterie d'Ambony io? Tsy nisy maquette bevata ta Madagasikara teto mihoatra ny maquette ny cimenterie d'Ambony io. Vita? Tsy vita! Vita va? Dikan'izay mavandy reo. Ary mba niteny moa solombavambahoakantsika teto hoe tsy vitanao moa raha président fa ino antony tsy nahavita azy. Amboaro cimenterie-nay io. Tsisy miresaka reo, tsisy mivolana reo satria zay le atao hoe fisolelahana manara-penitra. Ka Majunga tsy mila an'izay koa, ampy zay rehefa tsy mahavita manompo antsika ariantsika, rehefa tsy mahavita manampy antsika dégagé antsika. Olo fitahin'olo indraiky. Fa tsy fitahin'olo indroy fa fahatelony tsika fa draba. Sanatria. Sa karakory? Pare tsika agnova sa tsy pare? Pare. Eka. Fa vita ao atao route baka pare mahitsy igny mandeha Amborovy. Ambaraonareo zanak'antrano avy eto. Anontaniako azy zay lasaky. Tsy saky ny mamaly an'izay. Vita building mora Amborovy? Tsisy! Reo olo mavandy reo, tsy megnatra reo, tsy malala menatro. Tsika tsy ohatran'izay. Gn'anakay fanamby ambarako anareo vahoakan'i Mahajanga dia zao, zaho tsy hivadika aminareo ary hiaro anareo. Hatramin'ny farany. Fa hainareo tsy hoe tsy mety lembenana io. Dikan'izay tombotsoam-bahoaka mandeha aloha, tsy ho moana tsika ao an, ary tsy harary nify, ary tsy hanidy ny sofintsika, ary koa tsy hanidy ny masontsika. Tsika mila miteny zavatra hitantsika. Mila miteny zavatra henontsika ary tsy hanavahana n'iza n'iza zay. Miady isika hatramin'ny farany ny hampijoroantsika ny marina amin'ny tanànantsika aty eto. Mampalahelo raha ohatra ny olona rehetra rehetra izay manao tsara enjehina fa ny manao ratsy miriaria. Naheno tsika ny omaly an fa nisy docteur koa fa nogadraindreo. Marina sa tsy marina? Iny le mpanapaky bibitin-jaza iny. Namandreo niaraka tamindreo fa rehefa nanohana kandida hafa gadraindreo. Zany tsy ilaintsika fomba maloto otran'izao. Majunga manam-pahendrena, Majunga tia olona, Majunga tia fihavanana fa tsy manavakavaka sady manao tsindry azo lena. Fa hadalan'ireo tsy ataondreo amintsika aty. Tsika tsy mavozo andreo ambarao andreo agny. Tsika tsy matahotra andreo satria tsy mpangalatra. Tsika tsy mpangalatra fa mpanampy olona, mpanampy ny mpiara-belona. Zaho tsy karaha nataondreo nandeha nangala vary lo baka am port andeha ampinandreo baka any Mahajanga. Raha vehivavy marina, raha lehilahy marina mijoro miatrika fitsarana karaha nataonay. Fa tsy karaha sasany mandeha am tribunal manao sary torana. Regny moana moana regny. Apetrakintsika manomboka androany agnaran'i zoky moana. Satria mataotsy fanjakana, satria mataotsy tribunaly, raha ohatra ka nanao ratsy, assumevo. Fa tsika Midera Zanahary, mataotra Zanahary fa kosa tsy mataotra olombelona. Tsisy olombelona atahorantsika na ray. Zanahary noloavintsika no atahorana satria Izy no tompon'ny fiainana ary Izy koa tompon'ny afobe ary tompon'ny paradisa. Fa tsy olo tompon'ny vangy no atahorantsika. Tsisy olo hiaina mandrakizay e. Mampalahelo raha ohatra ka fiaraha-monina antsika simbakina noho ny antony seza. Zany dia zavatra tsy fanao ary tsy fatao. Mila mifanaja tsika, mila mifankatia tsika fa tsy hoe noho ny antony seza dia zay no hanimbana ny fiaraha-monina tsika eto. Azontsika atao ny mifampitsikera raha ohatra ka misy ny tsy mety mba hahafahana manatsara. Azontsika atao ny miteny zavatra tsy mety mba hahafahantsika mijery lavitra kokoa fa tsy rehefa tsy tenenina nareo, rehefa tenenina amin'ny zavatra ataonareo tsy mety, ataonareo fa zahay manenjika anareo. Ny manenjika tompoko a dia ny olona kanosa fa ny olona enjehinao misy antony matoa manenjika. Isika no efa voaenjika ary mbola enjehina atao izay fomba hanaratsiana antsika fa tsika tsy miverin-dalana ary mijoro hatrany hatrany. Alohan'ny hamaranako azy dia izao, betsaka ny zavatra nampijaly antsika eto Mahajanga, tsy misy ny mpitaraina. Tsy misy ny mijoro ary ela be tsy niasa anatin'ny propagandy vao mody miasa. Tsika tsy ohatran'izay ary tsy naman'izay mpanao an'izay. Fa aleo ny asa atao, zay angamba ny hainareo fa tsy lany tamin'ny 2019. Niasa foana zay nandritra zay 5 taona zay. Ary ny asa vitanay tsy vitan'ny solombavambahoaka teto. Ny asa vitanay tsy vitan'ny député roa, sénateur, ministre, tsy vitan'ny gouverneur. Satria tsika tsy tia tena fa manome, mizara, mitady, mikatsaka ny mahasoa ny maro an'isa ny vahoaka ny Mahajanga tsy ankanavaka. Fa tsy hoe amin'ny fotoana iasana tsy hita ny volam-bahoaka. Za mba hanontany anareo, firy moa ny vola azon'ny solombavambahoaka eto? Raha atambatra mandritra ny 5 taona, 12 milliards 500 FMG. Ino raha vitan'ireo teto? Bazary amin'ny trottoir raiky, 6 mètres sur 30, izany hoe 180 mètres carrés, olo 10 na 15 tafiditra ao. Faharoa, bazary koa ampovoan-dalana Amborovy. Izany hoe lany fahatany volantsika na 1 milliard tsy avy ny totaly ny vola lanireo agnatin'ny 5 taona. Nandeha ay vola reo. Fiainareo fa tsara. Reo mitegny tomobile luxe. Reo tsisy raha mampijaly andreo. Dikan'izay vola io tsy hita. Mbola miverina foana tsika. Tsika tsy mila fanjakana manavakavaka.